sambatrayanao diraisinao Jesu sy vahoazona anampioanao ny fitahihany. Amen. Sami Master. Alleluia. Miarabantsika tsara ray avy amin'ny anaran'i Jesosy tonga soa eto amin'ny toerana ity. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva isika amin'ny zavatra rehetra ary isika moa ao anatin'ny fankalazana fety maro amin'ity taona ity ary dia anisan'izany ny androany tonga eto tsika anompo an'Andriamanitra ame voninahitra an'Andriamanitra noho izany dia ianao ny tonga eto izany tonga eto dia isaorantsika ny tompo izany. Ireo namantsika maro samihafa ny andro fety, mety misy lasa any amin'ny ambanivohitra, any amin'ny fianakaviana, lasa zafady sy ny toy izany. Fa zasanao kosa ny tonga eto dia manasanao ao mba hifantoka tsara fa Andriamanitra dia miasa mandrakariva izy. Alleluia. Naisa iangonandrona telo amin'ny anarako dia eo afoany aho intinina. Tsy misy manakana an'Andriamanitra tsy asa na maro na mivitsy, fa rehefa mangetaeta ny olona dia zao mafapo izy zay mangetaeta dia ho men'Andriamanitra fahafapo. Matoky aho minao faratongeto ianao dia men'Andriamanitra fahafapo, raha tsy salama men'Andriamanitra fahasalamana, raha reraka men'Andriamanitra hery vaovaondray ahafahanao miatrika ny fiainana. Raha kivy ianao hoesorin'Andriamanitra aminao izany ary na inona manjo eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao rehefa mino isika dia zao ahita ny voninahitr'Andriamanitra foana. Alleluia. Mafimafy ny alleluia zay te ahita ny voninahitr'Andriamanitra hoe. Noho izany ary dia mahatoky ny tompontsika anatrika antsika eto amin'ity androany fety mahafinaritra, fety foana volana jona, fety foana dia mbola mitoy foana ny fety indrindra antsika Jesosy mamonjy dia tokony faly amin'ny voninahitra an'Andriamanitra trany. Noho izany ary dia tompontsika eo am-pitsanganana izao fotoana izao amin'ny alalan'ny vavaka, manasanao mba hijoro eo anaty an'Andriamanitra, miresa eo anaty ny tompo, apetratsika eo am-pilatanana izao fotoana izao ary azadino mivavaka ao andreo namantsika zay mbola any an-dalana noho ny antony maro samihafa. Raha eo mitera sy manome voninahitra anao izay menao an'ity andro 5 volana jona ity ary tonga eto amin'ity toerana ity tsy voasakana ary tsy voazo ny zavatra maro samihafa, maro samihafa eto amin'izao tontolo izao zay mifamaofao sesilany eto amin'ity tany ity. Tsy manakana na izany fa tonga eto izay. Petraka eo am-pelatananao izao fanompona izao. Jereo Andriamanitro ny hira fiderana entininay hiterananao. Apetraka aminao ny fampompivavahana rehetra, fampompivavahana masina atolotra eo anaty an'Andriamanitra ary tonga eto izay mitondra ny fonay, ny sainay. Ianao dia miteny anaka tolory ihany fonao ary aoka ny masonao andinika ny lalako. Apetraka ao am-pelatananao izao fanompona izao. Aoka ianao anatrika anay eto. Jereo izay efa tonga eto, vangeo ny fon'ny tsirairay avy fanamasinao. Miteza ianao anampy anay tsirairay avy amin'ny fitahianao masoa avy any an-danitra, avy amin'Andriamanitra ray, avy amin'ny Jesosy Kristy tompo zanaka zay nitondra famonjena ao anay, nandrotsaka ny ranao teo amin'ny hazo-fijaliany ary ianao fanamasina zay mampatsiaro sy mitantana anay ka tonga eto amin'ity toerana ity izay. Tsy tafandrimandry fa tonga eto mitera ame voninahitra anandratra ny anaranao masina zay mety zavatra manjoanay rehetra dia sory ongoty zay zavatra tsy nambolenao fa oka ny fahatsaranao no aminay ampandalovy ary omeny fahatsaranao izay amin'ny anaran'i Jesosy. Nandroako ny asan'ny devoly, devoly satana vavalo tsy avy ratsy andrava amonao ndringana kanefa izao nisehoanao Jesosy Kristy andrava tsy androtana ny asan'ny devoly. Tompo apetraka eo am-pelatananao feno ny fanompom-pivavahana sy ataonay eto amin'ity toerana ity. Tsy andeha amin'ny fombafomba, tsy andeha amin'ny fahasarana fa andeha araka ny talatala amin'ny fanamasinao amin'ny anaran'i Jesosy. Apetraka aminao reo namanay any amin'ny toerana maro samihafa, eny mety mbola misy koa eny an-dalana afangano ny dian'izy ireny
ianao hitantana azy reny ho tonga ty amin'ity toerana ity, hiaraka hidera, hiaraka hanandratra, hiaraka handrainy teny avy aminao, miaraka n'olotra amin'ny fitahiana izay nitahinao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Zanak'Andriamanitra velona, matoko ny fahatsaranao aho ry Andriamanitra lehibe. Ataontsika ny hira 820 indreny fahalebiazanao, ataontsika amin'ny fotsika rehetra nandratantsika n'Andriamanitra izany hira izany 820 indreny fahalebiazanao ry Tompo, sy ny asa nataon'ny tananao, ny kitana sy izao ity izao dia mampiseho koa ny herinao 820. Alleluia. Dia raiko sakalazako ny anaranao, apetraka am-pelantananao ny fanompona rehetra, ampizay ravoravo ao anatrianao ny anaran'i Jesosy Tompo. Jesosy mba afaka miterany tompo amin'ny aleluia ve tsika e? Ataovy aleluan'ny olona faly, ataovy aleluan'ny olona mifety, ataovy aleluan'ny olona salama, na tsy salamana ataovy aleluia isa lohatelo. Aleluia. Hotahiny tompo ianao, ho ianao fety ny andro, aiza inona atao ahoana? Miravoravo amin'i Jehovah dia omeny anao izay renao fonao. Iza aminao an'izany? Ataovy aleluia mafy. Arabao ny anilanao, tratran'ny fety hoe fety foana, fety foana. Miaraka amin'i Jesosy koa fety foana. Halleluia. Tratran'ny 20 Jona. Halleluia. Hideran'ny tompontsika 8 sy 900 ny ravoravo. Avimba iravoravo 8 sy 900 anderinao na sireraka avimba iravoravo voavoatra izao mifanasana ho voky tokoa ianao. Halleluia. Tsy vary ohatry le tamin'ny fiadiana fototretoka hoe dia ho voky vary sy koba sena be, fa hotahina Andriamanitra ny ara-pananao anaraka ho azy ny ara-nofinao rehetra. Halleluia. Ataontsika ampity hafatanana 8 sy 900 avimba iravoravo.
raha mangeno miravo raha misy olona raha manisy manao zavatra tsara faly anao tsy hitanao zay isorana azy maika mofo Andriamanitra za de teny anao maiza miteran'Andriamanitra maiza manome voninahitra an'Andriamanitra wampahitan'Andriamanitra ny fahatsarany enao wampahitan'Andriamanitra izy amin'ny fahatsara Andriamanitra sady mpanao tsara ngotany amintsika ny aretina ngotany amintsika ny olana omeny atsika ny fifaliana omeny atsika ny fahasambarana satria zanany aho halleluja zanany ianao 2:10 mifalia mandrakariva atao fifaliana ero anao ny zavatra miseho amin'ny fiainanao fa mendrika hitondra fijaliana ianao ho voninahitr'Andriamanitra ko mifalia raha manompo ny tompo ko mifalia raha manompo ny tompo fa tsy ho foana ny fikelezanao ainy fandraisanao valisoa izany rehefa any an-danitra halleluja alefa 2:10 mifalia mandrakariva ataontsika pity hafatanana manako akoatrany izany